Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Nisy sambo sy timo lehibe anankiray namakivaky ny onjaka nisosa haingana hanantona ny fitodian-tsambo. Tampoka foana teo anefa dia tafiditra tao anaty zavona ilay sambo, ary vetivety foana taorian'izay dia indro fa ny antefa teny amin'ny mason'ilay mpamely sambo efa vizana ny tara-pahazavana avy eny amin'ny sambo anankiray hafa ihany koa, izay nanitsy teo amin'ny lalana ny zorany indrindra. Notendreny aingana ny bokotra elektrika anankiray. Injany nisy lakolosina neny tany ambany lavitra tany, dia noetsehan'ilay ingeniera ny fanohitra anankiray ovalin'izany aingana dia aingana. Dia nanao dimy verina niaraka tamin'izay ilay sambo be, ka azo ny alàna ny fifandonana nahatsiravina izay saika nahavo. Raha disoriana kely foana nyfankatoavana ilay famantarana nomena, dia ho nahatsiravina sy nampahonena ny toejavatra ny seho. Toy ny sambo mamakivaky onja ny fiainantsika idia tany ireo olona ô, ka tandindomindoza mandrakariva. Tsaroa fa ilaina mandrakariva ny fankatoavana ny baiko izay homen'ny antom-panahy efa manana traikefa eo amin'ny fiainana. Ary raha teo voavonjy ianao, dia ilaina indrindraindrindra ny mankatòa izay lazainy ny tenin'Andriamanitra. Raha manaiky sy mankatòa ianareo, dia hihinana ny voka-tsoa amin'ny tany. Isaia toko voalohany andiny ny fahavalo ambin'ny folo. Teny ny Baiboly hamisanandro mofonaina, rasoavampo fahazamalaina fatomotrany andro izao. Groupe La Voix des Archanges. Za miaina
mampirindra ny fiarahamonina. Dia faly indray izahay eto amin'izao fandaran' izao a, miaraba sy mirarisoa anao mandrakariva, indrindra eo ampanarahana izao fandaran' izao namanao a Ladormisa Joely no mitafa aminao a, namana Naridina kosa no eo amin'ny lafiny teknika. Amin'ity anio tia dia iresaka indray isika hoe manahoana ny atao hoe fahavitatenany tanora na zatovo anankiray. Inona no andraikitra izay tokony ho raisin'ny ray aman-dreny eo anatrehan'izany, ary inona koa no adidy manandraikitra izay raisin'ny zatovo raha tiany ny ahatongavana amin'izany hoe fahavitatena sy fizakantena izany. Ny fahavitatena na fizakantena io dia betsaka ny tanora zatovo no maniry azy, fa saingy ny olana dia misy fifangarony ihany izy io, hoe ny fahavitatena dia misy mandika hoe fahafahana na liberté ozy ny fitenenana, zavatra samihafa nefa le izy. Fa ny fahavitatena dia zavatra anankiray izay tsy maintsy alehan'ny zatovo raha ohatra ka tena tea ahita izany hoe fahombiazana izany izy. Koa io fahavitatena io zany dia miainga avy ao amin'ny fianteherana. Ny fianteherana dia ny fianteherana tamin'ny ray aman-dreny na fianteherana tamin'ny mpanabe. Io zavatra io a, reo fianteheran'ireo na teo amin'ny ray aman-dreny zany na teo amin'ny mpanabe dia misy vokany mandrakariva. Vokatra voalohany dia raha ohatra ka tsara ny zavatra nomeny ray aman-dreny ary nahay nandray izay zavatra tsara nomeny ray aman-dreny sy ny mpanabe izay ny zatovo na tanora anankiray a, dia tonga any amin'ny atao hoe fahazakantena tanteraka. Fa raha tsy nanome izay zavatra tsara izay koa ny ray aman-dreny ary mazava loatra ny zatovo tsy nandray ilay zavatra tsara arak'izany, dia ny janona ho ny antehatra mandrakariva na teo amin'ny ray aman-dreny ny zatovo anankiray na teo amin'ny mpanabe izay ny faneraserana taminy, izay marihana fa manimba ny tena ray manontolo izany zavatra izany. Ny fianteherana dia manimba ary koa mangeja ny olona anankiray, tonga amin'ilay teny vahiny hoe dépendance alienante, izany hoe miantehitra tsy afaka mivelatra intsony ianao zatovo. Satria nahoana? Satria tsy nomena lalana izahaka tena ianao zatovo, dia mazava loatra fa tsy afaka manapa-kevitra, tsy afaka mieritreritra zavatra lavitra, mbola miaina ao anatin'ny fangejana mandrakariva ilay izy, ary matetika dia mbola hoentina toy ny zaza. Koa eto ny tiana resahana amin'ilay aman-dreny hoe raha tianao zany ny ahatongavany zanakao ny ala amin'izay fianteherana izay ka tonga amin'ny atao hoe fahavitantena, dia aoka ho alavirinao ny fangetsana, aoka tsy hoentina tahaka ny zaza tsony ny zatovo na tanora anankiray. Fa tena misy fahasamihafana mihitsy ny fanabiazana sy ny fitondrana ny zatovo sy
ny fanabiazana sy ny fitondrana ny zaza. Aza eritreretina intsony hoe mbola zaza izy io fa entina amin'ny mahatanora azy mihitsy. Ny zavatra misy indraindray ny antony mahatonga izay dia zao hoe ny ray aman-dreny mihitsy no matahotra ilaozan'ny zanany. Ka rehefa matahotra ilaozan'ny zanany ray aman-dreny dia eo no mipetraka ilay fandrarana sy fangejana. Tadidio fa rehefa tanora izay ny zavatra masaka voalohany ao an-tsainy dia ny hiataka tsikelikely amin'ny ray aman-dreny ka te hitady izay fizakantena sy fahavitantena izay. Ka raha ohatra ka tsy tsapanao ray aman-dreny izay zavatra iray fa heverinao toy ny zaza fony izy de gejainao dia ho simba iny zanakao iny, tsy atakatra mihitsy izay zavatra ambonimbony kokoa tokony ho fantany sy tokony ho takany. Eo ihany koa manarak'izay a dia ilay tanora mihitsy no tsy te hizaka tena fa mialokaloka ao amin'ray aman-dreny foana, satria heveriny fa ny fialokalofana ao amin'ray aman-dreny no ahitany ny soa eo amin'ny fiainana. Ka na dia misy soa aza izay eo amin'ny fiainana izay tokony ho fantany raha miala eo amin'ray aman-dreny izy dia lasa karazan'le hoe toloram-potsiny irony de midonanam-poana ary miandry omena mandrakariva. Koa ho anao tanora, raha tianao ny izaka tena tanteraka anana an'izay fahavitantena tanterak'izay dia aoka ianao ianao mihitsy ny anao dingana ho amin'izany fizakantena izany, satria ny fizakantena ho anao manokana dia hitondra soa eo amin'ny fiainako avinao. Amin'izay fotoana izay dia afaka mikarokaroka ianao, afaka manita-tsaina, afaka mandeha mitady izay heverinao. Ary matetika ny tanora matoa tsy te zaka tena dia tonga amin'ilay fitenenana hoe mitady tany malemy anorenam-pangady, izay tadidio fa tsy mahasoanao mihitsy izany zavatra izany. Koa alao hoe ry tanora, fantaro ny mombanao, hevery ny momba ny tenanao hoe tanora te zaka tena ve ianao sa tanora mbola te hialokaloka eo ambanin'ny fiarovana sy fialofan'ny ray aman-dreny. Raha izay no izy a dia tsara ianao raha mandiny tena manao dingana ho amin'izay fahavitantena izay, satria tsy hoe mandrakariva reo ray aman-dreninao reo fa izy fotoana rehefa mialehibe mety sanatria mety tonga ny fahafatesana, mety ho voaty izy dosy ny fahafatesana, dia inona ary nao tena ianao raha ohatra ka zatra ny alokaloka teo amin'izany ray aman-dreny izany foana ianao. Ary tsy ho tsapanao mihitsy fa hoe misy zavatra sarotra ao velan'ny tokantrano izay tokony ho dinganinao anabe anao ho any amin'ny fiainana metimety sy tsaratsara kokoa. Koa dia mino izahay eto amin'ny fandarana fa tanora atsapa teny ianao, ahafantatra ny tokony atao, ary tanora mandeha ho any amin'ny fahavitantena sy ny fahazakantena tsomoramora, dia ianao ilay tanora ilai ny fiarahamonina, ilai ny manodidina, ary ilai ny firenena ray manontolo, ary tanora afaka amelona ny tenanao ihany ko ianao. Fahaiza miaina mampilamin-tsaina. Dia izay no masaka azo natolotra tamin'ity androany ity a, ametrahana ny mandra-piona ho amin'ny manaraka indray. AWR telefony 033 37 106 13
0034 06 787 62. AWR manolotra hoanao feony fonantena. Ny namanao Stefan Razafiany no manolotra ny arahaba ampifaliana hoanao ao anatin'ity fandaharana ity. Koa satria tenin'Andriamanitra ny fampizarantsika dia manasanao aho mba hiaraka iombona amin'izao vavaka izao isika mialoha ny fampizarana ivavaka isika tompo. Raha tsara sy masina indrindra any an-danitra, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao, ilay zoky ity anay ka nanolotra ny ainy mba ho fato anay ary misolo vava anay amin'ny mampisorona be azy eo ankavananao ankehitriny, amin'ny alalany no hanatonanay ianao, amin'ny alalany ao amin'ny toko famanana azy ho mpisolo anay no hiandrandrana ianao. Maniry izay tompo mba atsapa ny fanatrehanao ny tsirairay avy, ary aoka ny fanahinao hiasa mahery eo anatinay, dia mba ho zava-misy eo amin'ny fiainanay ny fanatrehanao, hitondra fitahina ho an'ny tsirairay avy iza, ary hitondra famelombelomana hatramin'izao ka ho mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny fahafahana dia tsy ny fanaovana izay rehetra tiana atao akory, fa fanaovana izay tokony atao mba hitondra soa ho anao ary hiaro ny fahafahanao farafaratsiny. Izay ahazoanao mivelona sy mianoka ao anatin'ny fahafahanao mahasarotiny ianao. Tsy sitrak'Andriamanitra ny toerantsika mandrakariva eo ambany fahefan'ny fahotana, ka ho voafetra treo amin'ny fahafatesana ny fiainantsika, satria ny fahotana no mitarika fahafatesana. Ary tsy afa-misaraka ireo dia nanolo tena Jesosy Kristy, izay Andriamanitra manana ny tsy fahafatesana loharano sady tompo ny fiainana mandrakizay. Tsy mitondra ny tsimoky ny fahafatesana no izy tsy nanota eo mbany fahefan'ny ota, izy irery no voalaza fa olona nalay mpanahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka antsika rehetra, kanefa tsy nanana ota, arak'izay voalaza eo amin'ny Hebreo toko fahefatra andinin'ny fahadimbiny folo. Noho izany dia tsy nanana fahefana hiazona azy tao ampasana maharitra ny fahafatesana. Tsy misy manaisitra ny aiko amiko hoy izy, fa ny tenako ihany no manolotra azy, ary manana fahefana hanolotra azy aho, ary manana fahefana aka azy indray. Jaona toko fahafolo andinin'ny fahavalo ambin'ny folo. Izy irery noho izany no manana ny hery hanafaka antsika amin'ny alalan'ny fandravana ny herin'ny fahotana sy ny faharatsiana, mba tsy hanan-kery eo amin'ny fiainantsika intsony. Ny fahafatesana no sazy faratapony ho an'izay rehetra manota, dia nanaiky an-tsitrapo ny iaran'izany sazy izany izy, na dia tsy teo ambanin'ny fahefan'ny fahotana aza, mba hanafaka izay rehetra eo ambanin'ny fahefan'ny fahotana. Raha dika tsotra hoe nanaiky ho faty izy mba hanome anao fahefana na fahafahana, iaina ao anatin'ny fahafahana tsy eo ambanin'ny fahefan'ny ota intsony. Voana ny anome izany fiainana tsy hananany ota sy fahafatesana fahefana izany ho an'izay rehetra mandray azy Jesosy, toy izao nolazainy soratra masina amin'izany asa mpanafahana izany. Isaia toko faraika ambenimpolo andininy voalohany, Isaia toko faraika ambenimpolo andiny voalohany, teny izay milaza an' Jesosy ary no teneniny raha nanomboka ny asany ao amin'ny Lioka toko faefatra andininy valo ambin'ny folo, manao hoe ny fanahin'ny tompo andriananahary no ato amiko, satria efa nanositra ny tompo ka naniraka ahy
hanambara fanafana wanreu babu sfamwana ireu gada au ampunza. Niazo na tsika utun pigada nfautan armitunda tsika utun babu zereita marisi tsika. Isaurana Jesusi foin bukin ebreu tukfasi andin valum propul sinien na propul mtsika manawe nitunda niutan maris ary nanafaka ny ota tamina nanaterany ny tenany. Tsy misy ery hafa na Andriamanitra hafa na ko zavatra hafa afaka anaisotra ioery ny ota sy ny ratsy mambabo sy mangeja antsika ho toy ny gadra io afa-tsy ny rany Jesosy zanak'Andriamanitra irery ihany, satria izy irery no tsy anana ny ota fahefana, izy irery no tompony aina ary izy rery no loharano ny fiainana mandrakizay. Ao amin'ny Hebreo toko fahafolo andinyny fahaevatra dia izao nolazay ny tenin'Andriamanitra fa tsy mahaisotra ny ota ny ranombola sy ny rano sila. Jaona voalohany toko voalohany andinyny fahafito, ny rany Jesosy zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Dia hoy ny apôstôly Jaona ihany manoy izany ao amin'ny Jaona toko fahavalo andinyny fahaenina amby telopolo manao hoe, ko raha ny zanaka no anafaka anareo de ho afaka tokoa ianareo. Ny fahafahana sy ny fiainana tsy voafetra fa mandrakizay ary Jesosy de tsy afa-misaraka amin'izany fahafahana izany, satria izy mihitsy no fahafahana sy fiainana arak'izay lazain'ny apôstôly Jaona ao amin'ny Jaona voalohany toko fahadimy andiny ndraiky amby folo sy roa amby folo. Jaona voalohany toko fahadimy andiny ndraiky amby folo sy roa amby folo manao hoe, fiainana mandrakizay no omen'Andriamanitra antsika ary ao amin'ny zanaka izany fiainana izay. Izay manana ny zanaka no manana ny fiainana, ary izay tsy manana ny zanak'Andriamanitra no tsy manana fiainana. Ary izay nandray azy de nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra de izay mino ny anarany. Jaona toko voalohany andinyny faharoambin'ny folo, avy amin'ny toeran'ny mahandevo ho amin'ny fahafahana ho tonga zanany no iantsoan'Andriamanitra anao. De hoy ny apôstôly Paoly amin'ny Galatiana toko fahadimidiny voalohany manao hoe, ho amin'ny fahafahana no nanafahan'ny Kristy antsika ko tomoera tsara fa za mety ho azonin'ny zioka ny fanandevozana intsony. Raha tianao ny ala amin'ny fanandevozan'ny ota sy ho tonga isan'ny ankohona an'Andriamanitra, raha tianao ny iaina ho afaka amin'ny fanandevozana izay maharesy ianao rehetra ka miazona anao ho toy ny gadra, dia raisoa ho amponao Jesosy. Izy irery no manan-kery anome anao fahafahana amin'ny ota sy amin'izay rehetra miazona anao ho toy ny gadra. Ary raha ny zanaka no anafaka anareo de ho afaka tokoa ianareo. Mpandovan'Andriamanitra raha zanak'Andriamanitra sady mpirailova amin'i Kristy raha mitoetra ao an-tranon'Andriamanitra ho mandrakizay ho ijaona ao amin'ny Jaona toko fahavalo andinyny fahadimy amby telopolo. Fa ny andevo kosa tsy mananjo hitoetra ao an-trano satria amin'ny mandevo azy izay. Fa ianao rehefa tonga zanak'Andriamanitra de afaka mitoetra ho atrany ho mandrakizay amin'ny maha-olona afaka anao sy mahazanak'Andriamanitra anao. Engane, mba hanana izany fahafahana izany ianao de afaka anantena fahafahana mandrakizay tsy anana fetra eo amin'ny lafiny rehetra. De ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra ary ho an'i Jesosy Kristy ny fanjakana mandrakizay dia izy ilay nanafaka antsika tamin'ny rano. Amen. Mandra-peona indray tompoko.
ary zay lay onzany fanantinana tena veria ratsino iana kafalia favoavonjiza koniandro kosisaretra natokako mano toloana tena veria ratsino valia favoavonjiza koniandro kosisaretra natokako mano toloana You are listening to Adventist World Radio, the voice of hope. Asa si tutul hiyana na vokulu. Antu kin fahveluman are. Patsika rehetra indray manaraka izao fandaharana izao. Rehefa tonga ny fotoana fampidirana ny zanatrondro an-tanimbary, dia inona avy indray ary ireo fepetra tokony ho fantatra sy arahana. Ny finaritra tompoko. Ny fotoana fampidirana ny zanatrondro dia miankina amin'ny fahadiovan'ny rano. Misy moa ireo mampiditra zanatrondro fitoka hatramin'ny folo andro aorianan'ny fotoana fanetsana na ray volana aorianan'ny famafazana ny ketsa. Misy indray a mahatratra hatramin'ny 5 ambin'ny folo ka hatramin'ny 20 andro aorianan'ny fanetsana ny fampidiran'ny zanatrondro eny an-tanimbary rehefa hitan'izy ireo fa madio ny rano. Maria ny etiam-piandohana fa rehefa hampiditra zanatrondro isika dia tsy maintsy manao famandriana meloa any amin'ny mpamokatra zanatrondro izay trondro voafantana izany no hofandriana. Any amin'ny mpamokatra zanatrondro no anaovana ny famandriana meloa arakarak'izay ilain'ny mpiompy. Misy fatrany moa ny isan'ny zanatrondro tsy maintsy atao ao anatin'ny dobo arakaraka ny habean'ny tanimbary izany ka ho an'ny dobo ray ara ohatra. Raha ohatra ka fanamasahana fotsiny izany hoe sakafo voajanahary eo an-tanimbary no ataontsika amin'ny fiompiana trondro dia trondro 5 amby 20, zanatrondro 5 amby 20 ihany isaky ny ara no sahaza ny sakafo voajanahary ao anatin'ny tanimbarintsika. Averina indray izany fa misy fetrany a ny habetsaky ny zanatrondro ampidirina ao an-tanimbary. Raha tokatsy anao fanampin-tsakafo isika fa miankina fotsiny amin'ny fahamasahana rano sy ny sakafo voajanahary ao anatin'ny tanimbary dia zanatrondro 5 amby 20 isaky ny ara ihany no arotsakitsika ao anatin'ny tanimbary dia arakaraka ny haben'ny tanimbary izany no ampitomboana ny isan'ny trondro. Fa raha ohatra kosa isika ka sady manamasaka ny tanimbary sy ny dobo ferenin'ny trondro no anao fanampin-tsakafo akoatr'izay dia azontsika atao ny mampiditra zanatrondro 50
isaky ny ara ao anatin'ny tanimbary. Raha manao fanampin-tsakafo izany isika mpiompy, akoatra ny sakafo voajanahary ao anatin'ny tanimbary, dia azo atao ny mampiditra zanatrondro 50 isaky ny ara ho an'ny tanimbary izay iompitsika ny trondro. Misy fotoanany ihany koa ny fitondrana ny zanatrondro ho afindra ny tanimbary. Avy any amin'ny mpamokatra zanatrondro afindra ny tanimbary izany dia misy fotoana, ka ilay vao maraina iny izany ny fotoana tokony hanaovana an'izay famindrana izay, izay fampidirana trondro izay. Ankoatr'izay ihany koa, ny fatrany zanatrondro atao anatin'ny siny anankiray na ny soa hoy isika dia misy fetrany ihany koa izy ireo, satria ho an'ny zanatrondro 100 dia eo amin'ny rano 0 litatra eo eo izany no sahaza azy, izany hoe ny soa 0 litatra izany zanatrondro 100 no sahaza ao anatin'izay rehefa mitondra n'ilay zanatrondro isika. Dia arakarak'izay fatra tiantsika anaovana azy izany a no abeny siny na ny soa hitondrana ny zanatrondro. Mariana, fa raha lavitra ny toerana izay hitondrana ny zanatrondro dia tsy maintsy soloina isaky ny atsasakadiny ny ampahany rano ao anatin'ny siny izay hitondrana azy. Rehefa lavitra izany ny toerana hitondrana ny zanatrondro dia tsy maintsy soloina isaky ny atsasakadiny ny rano ao anatin'ilay soa na ilay siny hitondrantsika ny zanatrondro. Izay izany a ny fepetra tsy maintsy arahana rehefa hitondra ny zanatrondro ho tanimbary isika. Rehefa tena handrotsaka ny zanatrondro eny an-tanimbary indray kosa isika dia tsaroa fa tsy maintsy mila fitandremana tsara ny fandrotsahana ny zanatrondro ao an-tanimbary mba tsy hahafaty azy. Eo izany ny antony, samihafa ny maripanany rano tao anatin'ilay siny izay nitondrantsika ny zanatrondro sy ny hafananany rano ao anatin'ny dobo izay amindrantsika azy. Noho izany tsy maintsy ampitoviana izany ny hafananany rano roa tonta mba tsy hahafatin'ny trondro isika. Ka izao no atao. Misy izany dia mahavatra mihitsy hoe apetraka 20 ka hatramin'ny 30 minitra ao an-tanimbary aloha le siny misy ny zanatrondro, dia avela ilonao. Tsy hoe atao difotra ao akory ny siny izay misy ny zanatrondro fa avela mba hitovy kely izany aloha ny hafananany rano ao anatin'ny siny sy ny ao anatin'ny dobo. Izay izany a no atao, dia atsoboka moramora ao izany ny siny a, avy eo atongilana moramora ao anatin'ilay dobo ferenin'ny trondro le siny, dia avela aloha hifangaro tsy kelikely ny rano mba hisian'ny fifandanjany ny maripana. Izay izany a no ataontsika. Mila faharetana kely izany a, alona kely ao anatin'ilay dobo erenin'ny trondro aloha izany a, atsoboka ao ilay siny misy ny zanatrondro iny mba hampitovitovy ny maripana ny rano. Dia avy eo a atongilana moramora ilay siny a, dia avela hifangaro tsy kelikely ny rano mba hisian'ny fifandanjany ny maripana amin'ny rano avy ao anatin'ny siny sy ny rano ao anatin'ny dobo izay erenin'ny trondro. Dia avela ny zanatrondro hivoaka ho azy ao anatin'ny siny fa tsy terena, mba tsy hanapoka ny zanatrondro izany a ny fivoahany avy ao anatin'ny siny ho ao amin'ny tanimbary sy ny dobo ferenin'ny trondro izay ompiana azy. Tsara miompy trondro e! Ny vary vokatra, ny trondro fany. Ny nofinofiko, ny nofinofiko. Tantara nosoratan'ny Fanjaniaina, andrenesana ho an'ny mpanoratra sy naritina. Fa inona ihany ny mampikofokofoka ny be eo e? Tsisy atoriana mihitsy marina moa. Le raha matotiko misy ehe ndanapireto ny jiro dia eny amin'ny mazava eny ianao mizany parasinao ka parasy ahony ehe
tsy fantatra ao fa manaikitra noho ny parasy mihitsy zany saiko zany fa ianao no be toromaso tsy mba miasa saina am'izay tokony atao rapitso. Aza mba mila vanina ary be a, zany mihitsy natoriako meloha mba hifomaraina. Matory re raha angaty fa tsy ho tafa fomaraina eo indray nety raha be hevitra e. Ka le fomba kana zanatrony rapitso mihitsy ange io mampiasa ny saikory soavy. O raha be a, tsy efa namandrika zanatrondro meloha tamingara zaka ve anao e kinina indray? Eno a, zanatrondro 56 ny ara no fandriako any. E ny tsika efa tsara ny tambary de araka izay ny isany. Orbe a, efa ho zanatrondro roanjato nge zany e, tsy be loatra ve zany robe a? Zay le mahavoan'ny soavy. Fa ahoany e? Toromaso ihany no masaka ho andoha fa tsy mba mampiasa saina mihitsy. Enoy tsara fa raha sakafo voajanahary ao atambary fotsiny no mena ny trondro de zanatrondro 50 ny ara no ompiana. Ehe, fa ny antsika 50 be zao isaky ny ara indray no nikomandinao de ahoana? Satria tsika sady ny fidiamahana ny trondro amin'ny fanampin-tsakafo hafa akoatra ny sakafo voajanahary de zanatrondro 56 ny ara no ampidiritsika. Azonao tsara? Iendre, fa ho no ary be. Lavidavitra ihany ny lalana avy any amingara zak iny maketo amintsika, ka aleo mandeha maraina be mihitsy rapitso sao de seriny eo indray ti ianao ka ho faty an-dalany eny ny zanatrondro marina moa. Zay mihitsy ange ny fepetra fampidirana zanatrondro atambary. Tsy manao kitoto amin'izany a ka io ange ho ano mampiketriketrika ny saiko eto e. Tsy maintsy soloana isaky ny atsasakady noho izy raha zaka sy manana ny ampahandrana ao anatin'ny sinitondrana ny zanatrondro raha lavitra ny lalana. Sady rano madio tsara ny hitondrana ny zanatrondro ka tsy maintsy mivonina amin'izany eny antsika e, mo anoro tsara ny tokony atao rehetra ngara zaka rehefa anika. Ie, samy hitondra siny ray avo zany tsika roa. Fenao kosa very be de tsy maintsy mba mifanjana amiko foana. Raha soavy a. Ity e, sanatri fa miara-miasa. Dia ahoana? Tadidio tsara fa raha rano 10 litatra ho an'ny zanatrondro 100 isa ka raha siny ho an'ny 10 litatra zany no entina. Mazaka rano 10 litatra de zanatrondro 100 avy zany no ao anatiny. Fepetra zany. Eny, miara-mitondra sy mifanampinika. Vo zanatrondro 200 ve de hifanjanana ary soavy a? Ka mitady anao etakalainy raha matoty fa aleo araha maso tsara rehefa tonga ny trondro. Esy, mba mahatadidy tsara indray ty be de avava salamininna. Nefa impolo mamerindesonany amin'ry manana ihany. Se e, fa hitako tsara tokoa raha ngaty io fiompiana trondro ataotsikoa. Marine, tena misaotra ny ry manana mihitsy aloha amin'ny fanampiana sy ny fanaraha-maso ataondry zareo amin'ity tanimbary ompitsika trondro ty ka. Marine, tena tsara marine. Tena tsara tsara. Fa za kosa loro be a, raha vomba mahavokatra trondro bebe eo ka mivarotra tsika de hividy akanjo sy kiraro ary poketra tsaratsara ny andreny vohatra de ho an'le solokely ko be a. Etry, loha zany le rangaty miheritra indray marina, ianao ve zany resako zany e? Aza manaitra fa matoa fa maky fomaray mange matoy.
tonga so tsy azo tsampiny tia tambarra matonotondro a misaotra anandre manitra ary misakisay anao anaovako azy tandremo tsara ny ry be so di avetrany di araraka ao anaty dobo ao ireo zanatrondro ireo e ntsy mahay leso ny be ary tena manao fampiarana tokoa ko anikeo maraina aza de efa adininao nitondra ny siny fa nilozanao ny riotra fotsiny taniko asa na maika andeha ho aizy ty izy na maika ho aizy amonjy trondro fa izandray e ka hoentina amin'inona ty trondro hoentina amin'ny satroka enao koa fantatro anefa hoentinao ny siny etsy fitsapana fotsiny modina anadinoko andreny hoe tena mifantoka tsara amin'ny asa ve raha soavy sa repotra menjaika ohatra nyireny amonjy lanonina ny ireny fa tsy akazana trondro maninona tsara hoe rybe e eno nefa tsy mivaky loha mitondra pataloha tatabitrana lavy zaoko ny zany tadiavinao hitondra kanjorovitra sy malotoloto any sanatry fitsapana ho ary eny ehe de ataovy be ihany ny resaka fa ny fandrotsahana zanatrondro ry be ao anatin'io tanimbary io tsy azo anaovana fitsapatsapana eno oa efa nafatra farangiara zaka mihitsy fa tsy maintsy atao mitovitovy ny afanany rano ao anatin'ny siny sy ny ao an-tanimbary mba tsy hahafaty an'la zanatrondro kely etre zany ange ho any no antony ametrahako ny siny moramora eto tanimbary aloha e eto amidobo fereni'ny trondro mihitsy no atsoboka rery be o eno a ny tena mety a atsoboka eo amin'ny roapolo ka hatramin'ny telopolo minitra aloha ny siny mba hampitovy ny hafanan'ny rano rotota fa tsy avy etrany de arotsaka ho andobo ny trondro ie de av eo atongilana moramora ao anatin'ny dobo ferenin'ny trondro ny siny de mifangaro tsy kelikely ny rano avy eo anatin'ny siny sy ny rano andobo de avela hivoaka ho azy arak'izay tiany ao anaty siny zany ny zanatrondro fa tsy ti reny ee de manana faharetana rabe o so de varimbariny eo indray any tianaoko lozanao memesy manofinofo eoko hitsongoloko ambony ambany ao anaty dobo ao ireo siny manontolo ireo e mahafinaritra ho ay avieto raha matoa avieto de miara mijiry sy mitazana eto sika fa aza manao tazandavitra ohatranyio e eo a ilikilikako no ndry rety zanatrondro kely tsy hoela de hitomboainga aminareo fa aza matahotra voky isanay sakafo tsara sady ho tsara karakara azo antoka no avy e ora be sy raso avy avekaka ay mety raha be asainny trondro mampiady rimy mahampivadika ato do mihitsy ty fiompiana trondro tika tsinjiko eto sahady raha matoa ny vola miditra sy ny sakafo a tsy hodola ny vary sy ny siramamitsony lary solokely mba moramora rery be a de mba hiara ividy akola ampiady koa tsika rolahy am'izay inona tsara hoe ry be e akola ampiady no andanim-bola de andanin'andro andanim-potoana ny anao koa aza taitaika eo fa nofinofo sangisangy zany sangy ratsy ny endrabeky no ataovy eny fa raha voatongy eo zany akolahanao zany tonga de ataoko loaka de tsy mba hanao fialamboly kosa ve zany soavy a eh e raha matoty izay no torohevitra fepetra fampidirana zanatrondro eny an-tanimbary. Mampirisika anao ampiatra izay rehetra ny fampiresahantsika teto mba hahitanao fahombiazana amin'ny fiompiana trondro an-tanimbary. Dia mahavanoana soamantsara ho tahin'Andriamanitra. Fanjanoana natontosan'ny fandaharana asa sy tontolo iainana ho anao teto, niaraka tamin'ny Samina sy Naritina teo amin'ny lafin'ny teknika. Tompona andraikitra Elion Andriamitantsoa.
ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ni podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny awr sampana teny malagasy amin'ny alalan'ni facebook isan'andro amin'nyity pejy ity awr feon'ny fanantenana faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana. Miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy ny namanao Risara Andrianjatova ary manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ho aminao sy ny ankonanao. Aoka ho mendrika an'izany fiadanan'i Jesosy izany ianao sy ny tokantranonao. Manasanao indray mba hiara-mandinika ny soratra masina amiko amin'nyity. Kanefa mialohan'izany dia omeko anao ny lohateny: matokio an'Andriamanitra fa tsy ny harenao. Andao isika hivavaka. Raha io rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao, any an-danitra ianao no mipetraka, fa miaino anay kosa ianao aty amin'ity farany ambany ity. Mamelany efa nyeloko ay satria mpanota tsy mendrika izay, na dia tsara fanasy be fa mindrapo aminay ary ianao dia tsy mba mavaly soa anao akory izay koa amin'ireo fo izay ary velontsy foambiazanay rehetra. Olombelona izay ka mety mora manisy, mora lavo, mora mandao anao, aza fo izay fa ho very raha ohatra ka lavitra anao. Taio ty namako ity, taio ny ankonany, taio ny asany zay rehetra makasika azy, dia oka mba hisalovany ianao ka anisy soa azy. Dia metezanao amenay ny fanahinao masina fa hianatra ny teninao izay amin'nytian'io ity, ary oka mba tsy hisy feo heninay afa-tsy ny feonao irery any. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no angatahako izany. Amen. Matiky an'Andriamanitra fa tsy ny harenao. Ao amin'ny tantara voalohany ao, toko fa raika amin'ny 20 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 40, dia misy tantara mampivarahontsana anankiray. Andohany vakintsika ny andiny ny vitsy makasika an'izay tantara izay. Toy izao manko ny voalaza ny andiny voalohany amin'io tantara voalohany toko fa raika amin'ny 20 io: ary satana nitsangana hampididoza tamin'ny Israely ka nanome saina ny Davida hanisa ny Israely. Mario tsara fa tena hevitra avy amin'ny satana zany a natonga ny Davida hanisa miaramila teo ambany fiatidiny. Lasa saina izy hoe mba firy hevitra avy amin'ny satana io a, mba hafany entehitra amin'ny herin'ny miaramilany zany a no mahatonga an'izay zavatra izay. Zava-doza nefa nivokatra izay. Tokony nalala tsara zany Davida, tokony nafantatra tsara izy tamin'ny fanandramana izay efa hitany teo aloha tamin'ny sakaizany. Fa rehefa manao fanekena amin'Andriamanitra ianao dia tsy maninona na vitsy na maro ny olona miaraka aminao, afaka manome fandresena anao foana Andriamanitra. Tsy miankina amin'ny isa io fa rehefa Andriamanitra manampy anao mandresy foana ianao. Ny Samuela voalohany toko fefatra ambe folo ny andininy voalohany ka hatramin'ny 40, Samuela voalohany toko fa efatra ambe folo ny andininy voalohany ka hatramin'ny 40, dia mirakitra ny nandresen'ny Jonatana zanak'i Saoly sy ny mpitondra fiadininy miaramila amin'ny Filistina iray toby niaraka tamin'ny fanampian'Andriamanitra. Eritrereto anie zany hoe izy ro lavy dia afaka andresy miaramila iray toby, zavatra tsy azo inona zany, kanefa rehefa miaraka amin'ny fanampian'Andriamanitra dia naresy izy ireo. Ary fantatry Davida tsara izany tantara izany, kanefa navelany haka fanahy azy a i Satana, dia hametraka ny fitokiny amin'ny herin'ny tenany izy sy ny akingan-tsainy. Azony Satana izy teo, hevitra avy amin'ny Satana naka fanahy Davida izy entehitra amin'ny herin'ny sy tenany. Tadidio koa fa izasy ianao zao a, mety omeny Satana hevitra hatoky ny harenao, hatoky izay eo ampelatananao, hatoky ny herinao, ny fahaizanao. Zava-doza zany e,
aza metehitra amin'ny herinao ny arenanao matikian'Andriamanitra. Manova tahaka an'ireo mpanompon'Andriamanitra izay natokony herin'Andriamanitra teo amin'ny famonjena azy. Hamonjy anao ny fitaotsarotra izany. Ny ezaka ihany moa ijoaba mba handresy lahatra ny Davida. Ijoaba moa izany dia ilay komandy ny tafiky ny Israely mba tsy hanao an'io fanisana io, satria hitany a ny fomba ny asan'Andriamanitra tamin'ny Israely. Rehefa nanampy Andriamanitra dia resy foana ny fahavalo. Tsy resy dika moa i Davida fa dia nalefa nalefa ny fanisana. Nitondra loza ho amin'ny firenena nefa izay fihetsika nasion izay araka izay hita ao amin'io tantara io. Tsy misy olona mitoky tamin'Andriamanitra ka hoe verimaina zany a io fitokiny an'Andriamanitra io. Rehefa matoky an'Andriamanitra ny olona dia tsy verimaina zany. Andriamanitra tsy maintsy mamonjy azy foana, indrindra ao anatin'ny fotoantsarotra. Koa rehefa ao anatin'ny fotoantsarotra ianao zany a dia mba homany ny tenanao isaky ny miady ho an'ny tompo ianao, miomana tsara. Misy mpitondra britanika anankiray, Oliver Crowell izay no anarany. Izy io dia velona tao anelanelan'ny taona 5/75 ka hatramin'ny 8/50. Izay fanaony amin'ny tafy ny mialohan'ny ady dia miteny izy manao hoe: matokian'Andriamanitra ianareo ry zanako ary tehirizo maina ny vovokareo. Inona moa ilay vovoka eto? Ny vanja io. Le vanja natafondro ampiasaina io vovoka lazaina io. Raha lazaina miteny hafa dia izao hoe ataovy izay rehetra azonao atao mba handresena, saingy amin'ny farany dia Andriamanitra irery any no afaka manome fandresena anao. Eo amin'ny teo javatra ianantsika kehitriny dia alay mpanaty koa isika ametraka amin'ny fitokintsika amin'ny herin'ny fitondram-panjakana na amin'ny kaontintsika any amin'ny banky. Kanefa tao anatin'ny zavatrarotra tsirairay voalaza ao amin'ny Baiboly, rehefa nitoky tamin'Andriamanitra ny olona dia nomena voninahitra ny fitokin'izy ireo an'Andriamanitra ka nanomezy an'ilainy io Andriamanitra io. Tokony hampiasa ny fotoana ankehitriny isika mba hiavana amin'Andriamanitra ary hialantsika amin'ireo trosantsika ary hanomezantsika ampahalalan-tanana amin'ireo zavatra nomenantsika. Araka ny tonony hira anankiray manao hoe: raha nila ny tompo isika taloha dia azo antoka fa mila azy ankehitriny. Koa zava-dehibe zany a ny atokintsika n'Andriamanitra fa tsy ny atokintsika n'izay zavatra eo ampelatanantsika, satria hatramin'ny diran'ny fahotana teto amin'ity tontolo ity dia feno tsilo sy hery a ny fiainantsika. Misy fampahoriana ao, misy alahelo sy fanaintainana ny fiainana, saingy a tokony atoky an'Andriamanitra isika ary androso amin'ny mpinoana. Izany no ampandanjaka ny tenantsika ho amin'ny fitsapana lehibebe kokoa izay ho avy tsy ho ela. Ny fiainana feno fiankinana sy fatokiana amin'Andriamanitra eo amin'ny fitsapana madinika isan'andro a dia manomana antsika ho amin'ilay fitsapana lehibe izay matoky amin'ny kely hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Lioka toko fahenina ambin'ny folo ny andiny fahafolo. Lioka toko fahenina ambin'ny folo ny andiny fahafolo dia mahatoky koa izy aminy be. Noho izany, manomeza voninahitra an'Andriamanitra kehitriny amin'ny fanatim-pisaorana. Tahaka izany, tanterao ny voadinao indrindra izay nataonao tamin'ny batisa, satria nampanantenin'Andriamanitra fa maly ary anafaka ireo mahatoky amin'ny andro-pahoriana izy. Izay voalazan'ny andininy nataontsika fitadidy. Ny teny hoe fahoriana tsara amin'ny teny Hebreo dia midika arabaky teny hoe fahaterena, amin'ny heviny hoe fahoriana, zava-tsarotra, alahelo, tahotra ary fahavoazana izay manjoa ny manan-karena sy matra, ny mpino sy ny tsipino. Saingy manana antoka kokoa isika eo amin'ny fitsapana mazo antsika fa mitondra amin'ny fampiononany ho antsika Andriamanitra ary hamaly ny vavaka ataontsika izy araka ny sitrapony. Jaona voalohany toko fadimy ny andiny fahefatra ambin'ny folo misy an'izay. Jaona voalohany toko fadimy ny andiny fahefatra ambin'ny folo. Koa zava-dehibe zany ny matoky an'Andriamanitra. Aza matoky ny arenao, satria indraindray io vola io dia anakana anao tsy atory io. Tsy mahita tory ingianao rehefa manam-bola be fa dia misy anafika ihany, misarika mpangalatra ny fanananao arena be.
firifiry akory zao ny olona azo ny kidina pinina sy ny fangalaran'olona amin'izao fotaon'izao, satria manana tany amina ampolopolo ny hektara avy nyvarotra vary de misy manafika ny ariva. Zava-doza zany ny zavatra misy, de foanao anatin'ny ray mpimaso le zavatra nanananao eo ampelatananao. Hafa ihany ny matoky an'Andriamanitra. Zany akory tsy midika hoe aza manan-karena mitadiava fatratra, ataovy zay anananao. Mahafinaritra ianao raha manan-karena, kanefa hoento hanompona an'Andriamanitra zany, fa Andriamanitra malosoanao indrindra moa raha tsy manao ny arenanao tokonao ianao, fa Andriamanitra ny tokonao. Tena zava-dehibe zany, ary ahita soa ianao. Noho izany de fahendrena trany a ny fitadidiana, fa tsara kokoa ny fananana kely ao amin'ny tompo noho ny arena be misy ahiahy. Obolana toko fa dimy ambin'ny folo ny andiny fa enina ambin'ny folo. Obolana toko fa dimy ambin'ny folo ny andiny faha enina ambin'ny folo. Nanana harena be ne zany Josafata zany, saingy tsy azo nampitaina tamin'ny fotoan-tsarotra tsy ampozina zay nanantanina azy zany. Lehibe lavitra taminy mihoatra noreo ny fiankinany tamin'Andriamanitra, ny toky tamin'Andriamanitra sy ny torihevitry ny mpaminany izany Josafata zany. Ary ny tantarany de tonga vavolombelo ny fanafan'Andriamanitra lehibe. Io tantara matalanjon'io de lesina ho an'ny fiangonana advantista mitandrina ny andro fafito mba hitoky amin'Andriamanitra ary iantehitra ny fitarian'ny faminaniana zay voarainy. Koa raiso ary ny lesina, raiso ny lesina, fa ny an'i Davida de ny fanohitra tamin'izany. Sahasaha loatra Davida, fa na de teo ary ny fahitany hoe efa nitantana foana Andriamanitra tamin'ny lasa, de nanota izy tamin'anisany ny vahoaka mba hitany hoe firy moa zany ny miaramilany. Tsy mba nanontany ny mpaminany izy. Azo ntsika atao ny mihevitra fa tsy ilaintsika ny torohevitra avy amin'ireo mpaminany. Aingana manao hoana moa ny ahitantsika ny adalantsika rehefa tonga ny korotana, ny fahatongavan'ny fahatezerana sy ny fitsaran'Andriamanitra teo amin'ny vahoaka, dia maneho fa nandray anjara tamin'ny fahotany mpanjaka ihany koa izy ireo. Indrisy mampalahelo ho anao ihany koa, matokin'Andriamanitra aza metehitra amin'izay zavatra eo ampelatananao. Atreno iarahantsika amin'nytian'io ity dia manome fotoananao ny namanao Risara Andrianjatovo amin'ny fotoana manaraka indray e. Mandra-peona tompoko. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.